πιάσει ραγού του. Lady les croissances, grandir chaque jour. Orange. Sarnza. Tantaramtui, nous sera ta nature. S'il fait un genou tendre, nous ficaritia. Ralala nous schiaz. Fal nous tchakunkyu. Christophe la Piermana nan piment. Nanza nous midou azaran. Mandray feo sy manatontosa? Nanja, rasafindrakoto. Mandrindra na piknika? Aro. Bonjour, tonton Tsikaza. Mba tratrako ampy anao androany. Tsikaza mifazofazo lehibe. Miandray rehefa hoe fotoana dia fotoana ka. Zay mihitsy no afantarana ny tonton eraky ny fianakaviana sy ny fiarahamonina. Ka mahazo sezy ianao re tsy ah. Aleo vonoana aloha ny radio. Inona ny vaovao fa mbola be heverina kely aleo a? Ka angatatsodrano aminao a fa irotsako fidina ho filoham-pirenena ihany keo amin'ny novambra ity e. Inona hoe anaka? Za nge efa nametraka taratasy ho fidina ihany keo e. So mba hanalabaraka ahy ianao manao kilalao zavatra goavana io. Matitra ka. Fantatrao fa fidiaretsiano anarako amin'ny karatra ary fotoana izao anatanterahako ny anarako. Tsy lavitra amin'ny hoe fidio retsy ah. Ka izao e. Mm-hmm. Tsika aza mifandrebireny fotsiny fa samia manao izay alany azy. Mm-hmm. Aleo toy ny tsy mifakafantatra akory rehefa misehitra politika mpifanandrina mantsy. Mm-hmm. Ka maninona mora hoe samy irotsaka ihany sika izany dia mba zany tohanany tontontsika aza? Tsika aza mifandrebirebo a. Maninona raha zany tohanandry? Tohany ry tsy ah, sa ahoana? Sarotra be izany satria samy manana ny programany sy mimpanohana azy. Ka iza izao ny nanohana andry sy nandony vola roanjato tapitrisa? Izany kosa ve dia ho lazaiko aminao fa tsofirany fotsiny ah mahazanaka e. Mahaleova mahalasana ry anaka. Tsofoko rany ianao havita fampelezan-kevitra soma tsara dia irary io aho ho lany ara-dalàna ihany koa a. Izay ngamba no azoko lazaina ary fidiana. Misaotra na dia hafahafa aza ilay tsodranony dadatotsika azy e. Etsika moa efa hatramin'ny fanjanahantany ny nanao politika ny taranaka tany aloha ka tsy azo ferana ny raha mikoriana. Fa ity fotsiny tsindriko kely fa tsika mantsy efa tafiakatra 20 ny kandida. Raha sanatri ka tsika sy ianao no manao deuxième tour a. Dia aleo samy manohana ny kandida izay manao fiodinana faharoa. Manana palitao azo avadika tsara ianao a. Ka ny palitaoako aloha tsy double face a. Tsy dia tiako izany. Madagasikara miakatra tsy midina ny antokoko dia izay foana na lany ana tsy lany. Mbola mpitiavana sy ampanajana indray no anasanay anao mpiaino sy fidirin-dradio fahitalavitra akaiky amin'izao takarivo izao. Eny ary tompoko lahy sy tompoko vavy, vahintsika ihany io amin'ny fandaharana Je t'aime Madagasikara ny kandida telo menada mianaka. Mbola ho avy ny kandida 70 hafa fa asaintsika tsirairay izy ireo ilaza ny anarany aloha. Asa mety onka amin'izay sandriny indrindra angamba? Misaotra anao namana minoa tsarana. Za moa izany no Ritia Fidia, natolotry ny antoko Madagasikara miakatra tsy midina. Misaotra anao. Ny manaraka? Za konokoa nyrotsaka. Dra konokoa mihitsy moa izany no anarako e. Filohan'ny Gasikara oay e. Za indray ny tsikaza mpitarika sy natolotry ny antoko sika za makaelona na lonolony io na lonompo na lago ny tanora. Eny ary, misaotra anareo. Fanontaniana voalohany angamba, malagasy daholo ve nareo? Ny anarany sasany mantsy to hafahafa. Tsika za maka elona fa izay ny tena anarako e.
mizaka supirinina sinoa fa tsisa tahorana tsakory. Aza maka ela ho antsika fa mandeha mandeha ho nareo tanora. Ary anao andriamatoa tsakony koa? Zako mbotaka izay, tsisa atahorana. Azonao tao mazava tsara ve hoe inona ny tsy misy atahorany vahoaka malagasy? Gasy ireny fa zara iaka faraky ny anaran'ny fandarany ity moa hoe je t'aime Madagasikara. Atoko amin'ny teniny anglisy mihitsy ho reny izao tontolo izao hoe I love you Madagasikara. Eny ary, raha matoretsy a? Moi je suis malgache et j'en suis fière. Zay angamba no amihezako azy. Hita amin'izao fa dia nitany fitiavan-tanindrazany ianareo kandida isan'isany. Andeha ary asaiko ianareo samy milaza ny vinavina ho an'i Madagasikara amin'ny fehezany teny telo avy. Iza no manomboka? Ka aleo ary izay tiany tanindrazany voalohany. Ho anay Madagasikara hoay dia tiana io hitany vahoaka malagasy ny fandrosoana be entinay. Mba hivanaka mpiray tanindrazana hoe ay e, de mba ho vaky vavakonokoa zao tolo zao hoe ay tena lasa Madagasikara. Lasa ny akaty izy amin'io a. Sy nanapaka ny teninao fa aleo angamba hifanaja kely azafady a. Tsika aza maka ilyle. Aleo angamba tsy manapaka ny teniny hafa e. Tohizony ianao andriamatoa konokiotra. Ka zay ny zava-dehibe amin'ny kandida jakonoko zany hoe sarany ja zany antsy ohatrany hoe ratsy fondra fa tiana ahita ny sariny ja pozitif ampiray tanindrazana. Sariny ja hoy ianao, inona moa zany ny fanalavana an'le hoe ja? Jakoba mantsy no ahaizany maro an'izany. Ay ve, ja no anafoizana ny tanjona tsara rehetra. Jamoka zao ny ombo taloha tiana hiverina amin'ny taloha ny fahamaroan'ny omby eto Madagasikara. Eo koa no hoe tsaika analan'olana tiana io feno korana ny tontolo andro ny gasy maro e, toy ny hoe jajirika anajaridina, mila mijoro ny mpitondra, ary misy koa ny hoe manaja ny sotoavina. Eny ary, omenan'andriamatoa tsikaza ny fandraisam-pitenena anare. Mino an'izany ve nareo? Samy manana ny fanalavany ja io, fa ny marina de hoe jaly jadona jamba. Eny e, tsetsatsetsa tsy aritra iny fa sika aza maka lolopo e. Zay moa no afoezinay hoe ela. Fa amiko de tsy tokony ho saroto ny malagasy raha miroborobo ny fiaraha-miasa amin'ny vahiny e, na sinoana karana. Sika be maso saina fa tsy mihiratra na koa hoe minimikipy amin'ny fahantra na lava. De tamana ao nahita ny sariny jaly foana. De zay ny le ovaina io rehefa lany filoham-pirenena ny tenanay e. Aizarinareo zany? Misaotra tompoko, tena je t'aime amin'ny Madagasikara avokoa zay miteny. Raha matoa retsy afy dia teny kely fanampiny angamba momba ny tanjonao. Pour moi en fait midina be ny akariana atsika de aleo iadina mba hiakatra tsy hidina. Zavatra roa ny masona mampiakatra ny toekarena sy toetsaina ary tsy mampidina ny firenena ho any an-davaka. Efa nisaroana koa ny sakafonao ry mino fa efa nihinana? Tsy mba nahandro kosa ve akia? Ka noana be nanaraka tômôbilina tany amin'ny garazy andro any. Tômôbilina inona indray ny simba? Ka nisy piesy tsy maintsy ny soloany 72 e. De ohatrinona indray zany ny vola lany tany? Tsy maintsy zaiko. Fa mandreraka be koa aloha ny nanaraka ny fandaharanareo teo ka. Inona indray ho ny tsy tindra vady? Loa zany kandida sasany manaratsy ny hafa fotsiny fa tsy milaza ny tena mahatsara azoko. Pôlitika ngeny sehatra ary be mandry. Miodikodina eo amin'ny pôlina ray ny tanjona, seza, tombontsoa, fahefana. Ohatra ny lany andro fotsiny ana naraka an'le propagandy. Aiza kosa e, zay limba vao angeny le mpandrosoany e. Zao ny fanararaotana fenoana hevitra samihafa, arena ny fahasamihafana. Korontana mibetsaka fa tsy mahay nyfameniko, sady tsy hifameno mihitsy ko e. Porofon'izany ny tsisiny hoe kandida roa mifanandrina fotsiny
telopolo be zao ve ranga? Zay le demokrasia tsinonako. Fa raha zay ianao aloha manararo ohatra miara-miasa amin'ireo kandida reo, za manana serasera amin'ireo. De inona hono ny dirako? Za efa lerintsika politika ity ve ry minoa? Ho valala be mandry foana ve ianao e? Maninona raha mba mifokely fotsiny e? Fo azo ny vola nga na tombontsoa hafa? Izy amin'ireny kandida tamin'ny fandarako ireny izao no tianao iraha miasa? Ingatsikaza zao no mety tsy akasarotra amin'izay vola takiana aminy a. Ny fitaterana ny olona manao propaganda no tiako hikaramana aminy. Mety zanyko. Atsoko izy rapitso de mihona mpiandraikitra ao amitry zareo ianao. De mba manaova firesaka mpanao politika fa aza mahitsy be foana ohatra an'io e. Ka afaka mame fahafahampo amin'ny fitaterana président. Se lehibe mandry. Eny tompoko. Ka tsika aza mifandany fotoana sy vola fotsiny fa aleo mba ho tsara fiasa rehefa miara-miasa. Mariny izany président. Hatramin'ny foronany antokonareo tamin'ny andro ny fihiboany ireny ange dia nanaraka ny famelabelara-kevitrareo foana e. Ay, dia ahoana ny fahitany sehany antoko tsika aza makahelona tsara? Raha ny eloko amin'ny fampielezan-kevitra reo amin'ny haino vakijery aloha tena manan-kevitra hafa mihitsy nareo ka. Ka izay le lazaiko hoe tsara antitra mampiadikalo izay kandida telopolo reo ny antitra antitra ihany. So dia mba hevitra tanora sy ny hevitry ny tanora kosa nefa no mila omena vahana. Vary mifanetana amin'ny zakany vavonin'ny malagasy ankehitriny angeno arosinay e. De olon-dehibe ty fandrosoana ohatra anay kosa ny mandobary. Eny e, dia ho anary ny fantaranantsika. Manana fiara sivy a, afaka mitatitra mpikarama manao propagandy. Misy kamion kely raiky io ao, afaka mitondra zava-maneno sy ny mpandihy. Za kosa di afaka manentana no mandihy no mihira. Kimy be misonjo no anarako rehefa artista. Kinona indray moa no tadavina ankoatra an'izany e. Ise nefa to artista tsy malaza akory fa sofera malaza fotsiny. Ze nandeha tamin'ny taxi borosina efa nandreny irako daholo ka mampome ny olona. Se zany no mampome. Eny e, mila mpanatsikana koa fa tandre miso mampome be eo fotsiny. Anarana tsy very sisany hoe distrika na Ambohimangataka fa ity faritry ity dia ho lasa Ambohimanome. Tsika tefa ho mpamokatra vary sy balazo ary katsaka be indrindra ty Afrika. Anatin'ny zato andro fotsiny dia ho hitanareo ny trano sekoly sy lalana vita. Asa dia hizara traktera raisako ny fokontany. Ary zao no azadinoana tsika aza maka elona raha toka saina miasa tsara. Miasa ny mahamendrika zay tsy miasa lasa rendrika sady zany. Tsy misy an'izany tsy miasa tsara fa tsika indraindray ngeny ka miasa indrindra ny tanora. Azafady ho zay président. Tiare eno aloha sy miteranareo e eo. Tena marina izany président. Tsy tokony ho tezikitsika raha takina mba hazoto hiasa e. Tsy kilavalavaka fotsiny. Mety aminay ianao hoe misaotra tompoko. Saotra sy olon-tenanareo anareo aby izay e. Zao e,
Tugava am fid rați tina răulania. Ar tugava m-am ruța batu rați tina răulania. Țigaza m-a ca lul puca ție fidi. Aza m-a ca el la ție fidi. Et fiabile na tucurini. Tine netcă. Falefa oka nambu mangataka kutena befa ngatana sady kamvelona toly any. Tsara ihany ny zarano varraika poka fa varraika poka sy t-shirt ange no ifitianan'ireo e. Efa kursia. Ohatrinona nomena azy se moa zany tamin'ny fitaterana androany? Lefa fanarahantsika iny e. Telo etsy ny androany aloha e. Tsy nisy kilalaka tsinona. Be loatra le telo etsy fa dimy alina aloha no mekonse. Iny aiza kosa patron a rapitso ihany a dia any amin'ny kandida hafa ndray izanyko. Nareo tsy mianatra mivadika amin'ny fifanarahana ka foikely ny teniny seny ady oa e. Tsy ampiray alina akory iny mba hafa le maly le se sady nanao fanentanana sy nandirakay. Ny vahoaka azy ivadianao ko makafa zay olona ray move voanao ndray aloha tamin'iny e. Aza miala aloha e. Mbola ilainay ny fiarany serapitso rahalahiny eo ange a ataoko ministry ny fitaterana tapoko se eritrereto ihany fa zay miara-miaritra ihany nomena tombontsoa. Amoronako toerana mihitsy sy andraisany se vola isam-bolana. Ka nanahoana ny andranitro be mandry? Vetivety ilay andro dia hariva. Tsy mahavita tsony arominoa ohatr'izay raha hiasa talata miaraka amin'ny kandidatsika aza. Finona indray na fitsony taminao? Ny maly mba ny alohan'ny ara-dalàna ny karamako sy ny gazo alina. Androany tonga dia kontany tsy misy e. Mba ratsy koa izany. Aleo fa ataoko mahita iny rehefa mivahiny amin'ny fandaharako manaraka eo. Zay mihitsy. Misy fanontaniana omeko anao ambelezanao azy. Vo anontaninao fotsiny izy hoe ianao ve tsy mba mivadibadika amin'ny teny nomena? Tonga dia sahirana iny mamaly anao na andainga? Dia tsara fitontona ihany izany fa ny kandida jakony koa tena mila fiara maromaro izao. Na ny presaka tamiko izy mitady ho lazo hitokisana hony izy. Sy tsika izany e. Mba fampionoko amin'ny mpiandraikitra an'izay ianao. Mba any amin'ny propagandany kionokio ndray izany aloha ny manala azy a. Raha tsy hahita ny sariny jany ray. Mba tsara hono ve izao sariny ja vaovao izao e. Mba arao akaiky any ny vaovao fa ilaiko a. Ary malahelo aho mahita amin'ny marary entina amin'ny sarety fiara simbasimba. Ko izao no lazaiko anareo any. Atsiny helikoptera ray avy isaky ny kominy nitaterana amin'ny marary mila vonjy mahay. Tena fantatry ny manjo ho anareo. Ary izay no nanorako tena ho anareo. Sary ny janetin-drazana foana no hitanareo hatramin'izay fa manompoko izao any. De ahitany sariny ja moderna sy pozitifo nareo e. Azo javokana hoe omboko io anareo ombo maro ho feno jaika na lanonana ny isan-kerinandro. Ary ahitany jaridina sy ny jajirika ataony mpitondra mijoro an'ny tany ravana e. Oay e.
afaka mandray fitenenana kely mba andokandokanao ve za prezidana? Asolo tena pokon'olo leto be nofonofo e. Mekare, mekare ty aloha ty any anao. Misaotra prezidana nome fitenenana. Misaotra anao zay fa ampahitanao sary ny zama landilandina soasoa. Afa ny taloha fa ianao tena aye tsy nahay an'izay laharam-pahamehana mpitondra fahiny, fa zay aveto be nofinofo dia miandry ianao ary miandry an'izany katikaty rasy helikoptera zany mihitsy e. Omeo le te, aiza le totondro tsika e, omeo le te. Mety ve aloha le nylazaiko teo prezidan? Tena hainao mihitsy le nanetana ka ty olo misy argent de poso anao e. Oh prezidan marina, sao de mba tsy mipôsy tsony ty vola be omenao a? Miendrika anao igny tsya. Fa taiza ny tena nahazonao antony volotony zao raha tsy mahadiso? Tsy hidiranao zany, ny asanao fotsiny atao tsara. Ny be antitra sy ny mpitaiza zaza alay nisy tanàna ohatrany ireny rehefa hamonjy ny toerany kiabariko. Es vitako tsara zany ka, ny fiarako sivy efa samy nataonao feno kazoalina daholo. Ka aleo ny be antitra sy ny zaza mambeva mba hianoka nofinofy e, mba hahafaha mandresy lahatra amin'ny fianakaviany mantsy. Fa tena sana nome toky aloha ianao raha samy kandida e. Ho vitanao daholo ve zany lasainao zany? Nofy angeno ilain'ny saina maniditsidiny e, de fa anana nofo ny olona. Efitra mpandrosoan'ny Madagasikara hatrany moa no ahely amin'izao vanim-potoana izao a. Marina fa vavitokana ianao raha matoretsy a fidia anatrehandreo kandida maro. Inona no entinao mandresy lahatra ny malagasy fidy izany hoe vehivavy ho filoham-pirenena, satria hafa ny any Allemagne sy Angletera raha jerentsika amin'ny ankapobeny? Misaotra anao namana minoa tsarana. Mbola lavitra aloha ny kolontsaina naiky ny vehivavy ho filohan'ny repoblika ty Afrika e, fa zay no ampitodiana tsy kelikely ny maso. Tsy hijery olona ho vehivavy fotsiny, fa hijery vehivavy mba olona ihany ko e. Inona no mety heverinao hoe ampanahan'ny olona amin'ny vehivavy raha filoha? Satria nahazatra ny fiarahamonina loatra no hoe mpikarakara tokantrano fiakiza ny vehivavy di atra eo. Fa nyizao tontolo izao ny vehivavy ange namana mino hatsarana afaka nitatra lavitra noho ny tokantrano e. Raha nanany ary ny fahaizana takiana sy traikefa tadiavina mitovy amin'ny lehilahy, inona no andavana ny vehivavy tsy andray andraikitra ambony atapon'ny firenena? Ka mety hoe eo ny fiheverana fa ny vatana matanjaka ny fanatanterahana ny asa mafy sy ny fifezivezena ny tsainana amin'ny vehivavy? Eo izany, tsy hoarana ny natiora namoronana ny tena, fa angamo sandy ara-baky teny no ivimbinana amin'ny firenena e. Sainio, fanahy, fo, fifanampiana amin'ny hafa ary vatana salama sy tomady. Izany mpanjaka vavy raha navalina nyfandimby izany ange ka samy nahavita zavatra goavana sy niavaka e. De ankehitriny indray ve vao atao mikatona nohony tamin'ny fahampanjaka ny fijery? Eny ary, aleo isinda kely amin'ny hira fanentanana hifidy sika raha matofo dia raha sitraka ao dia mitoy sika avy eo. Kiny be misaonjo mpanakanto mpanasika naviany be sento a no hitondra tapakira iray ho antsika. Salaminareo, hitako avy ato anaty tele sy radio ato a. Adino moa izany ny gitara sy ny mpitendry zava-maneno tamin'ity alboma vaovao ty e, sady makifidytsika fa filita tsotsotra no anaingontsika anty hiry ty e. Ankafizo ary, raha tonga ny andro ray de mifidy any, raha tonga ny andro ray de mifidy any, raha toka lahy ianao, raha toka vavy ianao, raha tompisotra ianao de avy mifidy. Raha tonga ny andro ray de mifidy any, raha tonga ny andro ray de mifidy any, raha toka lahy ianao, raha toka vavy ianao, raha tompisotra ianao de avy mifidy. Thank you.
Ah, de tena mazava ny afatra King Benson izay. Tena mahita narana mpanakatotsika amin'izao ka sady anglisa migasa sy no mifangaro. Asa tokoa, fa ny fahita lavitra akaiky moa izany dia miezaka manome ny mamo antsika foana e. Kaiky ohatran'le hoe opération kaiky moa izy ity. Mofomamy izy daholo izany. Fa aleo ampahafantarina ny mpanaraka antsika ihany fa fanafoezany teny anglisy izy io. Kaiky, communication as key of evolution. Izany hoe izay limbaovao sy serasera ny mpandrosoana e. Fahita lavitra akaiky koa izy jiaby e. Akaiky ny fony vahoaka. Eny ary, izay no ela fa tohizantsika. Aminao ary ve kandida retsy avy dia fifaninanana amin'lehilahy ve ka aneho ny ampompo mahavehivavy no antony nirotsahanao fidina? Izay mbola anisany mahasarotra ny ady hevitra eto amintsika mino hatsarana. Rehefa vehivavy no anisany mijoro dia heverina fa ako vavy maneho indray. Mijoro aho satria olom-pirenena e. Azy everintsika fa hevitra ny potra tampoka na koa hoe voavoizina ny tokony idiran'ny vehivavy amin'ny zavatra goavana rehetra ankoatra ny tokantrano. Jereo ny tantaran'ny baiboly aza fa izany raha agajango izany izay mety ho ratsy jery tamin'ny fiarahamonina nge ka nampandraisina anjara tamin'ny missionce projet anisany lehibe indrindra teo amin'ny firenena Israely e. Tena vehivavy ny joro. Mialatsiny amin'ny fantaniana petrako fa mety manahirana ny maro na ny sasany amin'ireo olona mijery an. Tsy olana ka raha ianao ny lany filoham-pirenena mety alaza be toy ny 60 jona ve ny 8 marsa izay andro ny vehivavy. Fa iza aloha no izy te hiteny ianao hoe azo vahana manokana ny vehivavy. Aiza moa no ekipy amin'ireny sy ny zaza sy ny vehivavy amin'ny olana tokony hovahana amin'izy ireo tahaka ny olom-pirenena hafa rehetra? Ka manjary isy teny hoe be problema ve ny vehivavy matoa mila fijerena manokana? Izaho angamba no ahitsiko e. Saika disoko raha izay ny tanjon'ny valomarsa. Tsy fitomaniana hitovy amin'ny lehilahy re tompoko ny tanjon'ny vehivavy amatsaina fa fampitoviana zoa mahasamy olona. Asa mitovy izao ve ohatra dia ny lehilahy mahazo karama ambony kokoa noho ny vehivavy? Tahaka izany koa ny zohan'ny tatabato taloha tsy mahazo mifidy ny vehivavy. Mba tsy rariny any izany e. Manahirana be ny resaka raha sokajiana sy havahana ho lasy vavy ny olom-pirenena e. Ary vao mainka hiteraka olana mpivoy azy io fifamenona ny nahariana ny lasy ny vavy fa tsy hifaninana hitovy tsy akory. Hatramin'ny nampivalana sy nampivilana n'io resaka genre fiegalite ao amin'ny famy io dia be ny zavatra nykorotana ary mety ninina azy izany hamora amin'ny fivoizana ny homosexualité sy ny tatakan'izany eo amin'ny fiarahamonina kehitriny. Lasa lavitra be ny resantsika raha matofo dia retsy ahy fa ny afatra ao ary hamaranana ny anio angamba ho an'ny mpanaraka ny fandaharana Je t'aime Madagasikara eto amin'ny fahita lavitra akaiky. Andro ny fampielezan-kevitry sika izao dia mampirisika ny olom-pirenena mba hanaraka sy hamantatra ny tetikasan'ny kandida tsirairay. Mba afaka mampitaha amin'izay e, afaka mandrefy ny toetsain'ny kandida ho fidinao na tsia. Dia azakivy mifidy fa ny latsabato ny mandidy. Izay, misaotra mpijery sy mpiaino ary ny fahita lavitra akaiky nandray ahy. Misaotra anao nanaiky ny vahindra matory etsy avy dia. Na koa ary ty antso tsy azo be dia be amin'ny be mandry ity. Eny fa miantso. Allô chéri? Ahoana kia? Efa nody ianao? Izaho dia nambola taraka aty amin'ny hôpitaly aty e. Fa misy inona? Manino any ianao? Nifanosika ao ny olona tamin'ny spektakla ny kandida Jaha. Dia nisy maty sy nisy naratra nentina aty amin'ny hôpitaly. Dia nitondra marary taty aho. Lozy izany marina. Dia aizinareo? Ho avy aza dia anangom-baovao koa. Falme raha tika fa ho kampetsento e. Ie de sotra anao tonga maro nanotrona ny kandida iza moa e. Esdiretsyar
Fitiaretia. Ie, ilaza aminareo ny antony tokony fitiananareo ao filoha tenako androany a. Alohany tenenako hoe fidiretia. Sasatsane. Sanitsane. Gengare. Ambarana iaro e, ienao vy a, vantsy fandriam-pahalemanay aloha e. Zao a, tsika tsirairay zao dia vatana, saina ary fanahy. Ka raha izany lany, dia ho jerena akaiky ny lafin-javatra maha olona tsika tsirairay tao anaty fiarahamonina. Inona ohatra mila jerenin'ny mpitondra manofa mandrano olom-pirenena tsika. Kevitsikapoaka e, kevitsikapoaka ndray vilia e, fahasalamana vady e. Eny ary, dia jerena ny trano a, hôpitaly hitsaboana amin'ny marary. Tsinjovina ny etra trano hitsinjovana amin'ny mpiarabelona ary ampitombona ny famokarana sy ny seham-piariana. Hotanteraka tokoa any e, fa tsika koa dia saina seritrery tsary fo mitepo. Inona no andratanareo amin'ny fanjakana ikolokoloana ny ara-tsaina mampahalala anatsika sy ny taranatsika. Trano, sekoly sy politika ho an'ny fampianarana sy ny fanabeazana ho an'ny zanaka malagasy. Zany misaotra anao ry ngiahy, tena misaotra. Ny fianarana dia manomboka hatramin'ny ambaratonga fototra ka hatrany amin'ny anjery manontolo. Mila fijerena akaiky sy fitondrana vahaolana koa io a. Tsika koa a, ino tsara, tsika koa olombelona mampanahy tompoko lahy tompoko vavy. Inona no andrasanareo amin'ny fanjakana raha olom-pananareo? Fanaraha-masofiangonana mangorombolo io tokoko. Ny fanajana sotoavina malagasy e mary zany. Leo akery alolo ery de mangataka fitenenana amin'izay. Ela vai te achar de coisa. Sad, manja nessa empresa. Bawa tiago na raya. Entu clássico, apetaka tsiaramaso fita zanany olom-pirenena ho vanina. Ary ho jerena akaiky ny tsy fandriam-pahalemana. Ny famongorana ny abibiana sy ny vonolona hitondrana vahaolana amin'ny fiarovana tsika vahoakana alevolana ambanivohitra. Ary anao zavatra maro fitezana sy fanazarana amin'ny tsara sika amin'ny alalan'ny ministera ny kolotsaina sy ny asa. Ary atafana. Ona prezidanty a, afaka miteny kely manentana ve a? Afaka maketia aloha no atehatra fitenenana ka dia mahazo fanamafisam-peo. Misaotra kandida fidiretsia. Ho antsika ambalany teto be sento e. Arabaky teny tokoa fa sento sy fitarainana lava ny any antsika tamin'ny asan-dahalo sy ny vidim-bokatra anambaniana antsika tantsaha. Ka ahoana ary raha vehivavy indray no lanitsika io filoha e? Fa sao de hoe sanatri hoe no izy vehivavy mihitsy ny tsy maharesy lahatra atsika aminy. Mbola any mantsitsika io. Ka zao hoe raha renim-pianakaviana efa môdely amin'ny ankohonany sy ny fianakaviany ve ary efa hita naompy tamin'ny fitotoana andraikitra ambony amin'ny raharaha-panjakana sy ny orinasa, de inona indray mbola mampisalasala antsika indray tsy fidy azy e? Eny e, jereo ny an'ny anglisy ohatra e, nanomboka izy tanora hatramin'izy efa antitra ny tantana andraikitra ambony ny mpanjaka vady Elizabeta faharoa ka hoy aho hoe fidio retsy a, tsy za fa fidi retsy a, misaotra e. Nety ve aloha le teniko teo e?
De resaka manahirana nefa motsiresahana noho ny fantaniko avy hatrany a. Ary ianao mahay manentana. Raha fantatro alolo ianao nataoko mpiandraikitra ny fanentanana fa tsy chauffeur antsony. Mbola afaka sady mikarama manentana koa ka. Fa raha nenta le nataoko teo de ametrao kely aloha présidente a. Ary de mandry koa. Maninona? De tsy afaka mandray andraikitra mihitsy ve raha tsy voly? Tsy voavidy vola nge ny teninao reny e. Fa azoko ampadreketana ministera ianao raha lany eo a. Tena mba marina ve io? Ny diplôma tokoa nge ny tsy ananako e. Eny e, fa azoko fidina. Aleo vola de samy miala re. Tady dio fa zay mitady vola de mahazo vola eo noho eo fa zay tsy mitady sanda no levena mbola kokoa. Ka soa nataony a sady karama madama. Aleo tonga de mba levena mbola eo noho eo e. Loza miantona indray izy raha lahy ny andro tadika nefa tsisy karama kory. Andriamatotsikaza, anatin'ny fampielezan-kevitra tanteraka ianareo izao. Manahoana ny tokinaina ho anao manokana? Tsika aza. Aza maka lolopo fa efa ho lany filoham-pirenena. Ny ampy sisa no andrasana namana mino hatsarana. Tsy maintsy mandresy ny tenanay. Ny mpanara-baovao mantsy manao hoe sao dia angala-bato indray nareo tsy maka ailio dia matoky tena tahaka izany? Raha traika efa ny fitenenana angetsika tokony e. Ny programa arosony vahoaka tena efa nandalo fikoana andokoavana ary tonga dia mifanetana amin'n'ilain'ny malagasy mihitsy. Tany Ambohimangatakizay efa nilaza fa mila miasa tsara ny olona, mila mamokatra fa ampiana kosa izy ireo ary arovana. Ny ahia mantsy dia hoe hijadona sy fanerena ny olona hiasa mafy ambadik'izay. Ah, inona moa ny olana ary namana mino hatsarana raha asa madio no arosy anampianany olona? Jadona ve raha pirisihana miasa sy mamokatra isam-batan'olona? Asa raha tokony avoaka statistika ny tahan'ny ankamony eto Madagasikara. Fa rehefa tolorana asa sitetika asa to miemotra indray. Mino ve ianao fa olany amin'izany firesaka ao izany Andriamatotsikaza? Ny gasy mantsy mila tambitamby, mila kenakenaina mba hahazonao azy. Tsika aza maka elona rehefa ny marina ny lazaiko e. Mila miasa fa tsy manao ary ary zatom-pandriana. Raha te hanoratra ny tantaram-pivoaratsikitsika dia mila mihetsika, mila miezaka. Fa io kosa ny fanjakana amin'izay fotoana izay hividy ara-drariny sy hanasanda miezaka ao. Misy fanontaniana avy amin'ny olona niara-dita aminao akaiky ity. Enao ve afaka manome toky fa tsy hivadibadika intsony amin'ny penomena sy fifanarahana? Raha niara-dita amiko akaiky izy no milazan'izany dia tsotra. Efa ny vily lalana izy tena madika palitao dia manaratsy anao indray. Ny politika tanalahy e, miovaova loko araka ny ravina hinanana. Nangala-pihinana indray minoa. Trondro be telo ny tao dia rosy isa. Ohatr'izay, mitony teny eo indray ianao. Tsy nisaka tafiditra nefa tato. Ka tsika ve tsy mba miresaka kalikaly zavatra hafa mihitsy fa resaka politika dia fampandrosoana ny Madagasikara? Tena lehobe ihany amin'ny farany dia nataoko fialam-boly maivamaiva natao le ambondoka. Ambondoka nga iny aminao fa tsy loka hariva izao? Ah, herinandro sisa dia fifidianana sahady e. Izay ary fa manomboka indray. Tapitra sahady izany fanararaotana karamako. Fa manambola aloha ireo kandida ireo ka. Hoay hoy sasany izay. Tena tsy ferany izany a. Ary tsy fantatra hoe avy a izy. Dia ho any aloha ny atao amin'ny voly efa azontsika nandritry ny propaganda e. Ampitomboana ve ny fiara fitaterantsika? Ianao mahita azy e, maninona moa? Tsy misy lafiratsiny izany. Izay izany. Dia iza ny hitanao olany amin'ireo samy mahay miresaka ireo e. Aleo ny fahagagan'ny fifidianana anao malainzery be mandry e. Raha ty moa izany ka ny kandidatsika aza maka elona ny lany eo.
De fapt, să măcar lulu puse aret puam zanco. Aran candidat ma da cascara mi-a cătras mîdnan lâniu. Mi-a cătras mîdnan uafat zan. Nient zacun cuzoe ma da cascara uai. De na celani eftali pano politica ca. Fac celani fi fandira na cu. Să iangei n-am runa cu fandara na șutem ma da cascare. Celani faine am se. Zaza raha vady ohatra ndeha mba hanao politika koa. Malalaka ihany ny fananganana antoko. De mba vahiny amin'ny fandaharanao raikitra. Rehefa tsy any mba niasanao sy tsy hanalabaraka fotsiny de mety e. Ohatra ny nahita tsirony tamin'ny famadibadihana palitao sahady a. Nandritra ny propagande fotsiny azy zany. Androany tokory be mandry miaraka amin'ny jakony ko. Ny ampitso mpitarotolondry tsikaza. Afaka herinandro ekipa ny fidioretsy a. Oe, lasa fidio foana koa ny voteniko. Tapaka ny hevitra hoe ajoriko ny antoko lanitra manga malagasy dia ampahafantariko amin'ny fandaharanao amin'ny fahita lavitra akaiky. Ampirisihany nareo mazoto e. Mbola maro valala be mandry mantsy eto amintsika dia aleo izay mifotsy sakanana. De ahoana président? Ka ilaintsika kely ny mihona sy mifanaraka président. Azo antoka fa tsisy mahita izao fionantsika izao. Tsy misy mahita ka efa voalamy manirehitra. De ahoana moa ny anatin'ny arahantsika ny fifidianana amin'ity herinandro ity? Tsika marobe reto. Ka mety hotsika amin'ny rahalano hiatrika ny deuxième tour eoko. Sura amin'izany a. Atao amin'ny fomba rehetra koa izay atongavana amin'izany ka. De ahoana ny fanarahantsika? Iza no atao lany? Aleo zaka. Ianao ngeba efa nitondra teo roa. Atsy aleo mba za. Samy efa nitondra ihany tsika ary samy nakalesona sy zatra sesa. Ifidiary etsy any no atahorako e. Reny mantsy efa nirondrotsaka zao. Farano lany any nefa raha aleo antsika ny olona. Aleo manarana kandidat vaovao mihitsy sady vehivavy ndray. Tsy misy atahorany président iny e. Aiko tsara raha fidia. Mba tsy anaovako hoe misy olona tsy leo tsy lany mihitsy. Raha lasa samarina isaky misy fifidianana de mirotsaka foana. Eny e. Volany miala président. Ka le ti atsika ty ho président. Raha zany voloa de omena valy ianao any parlementa. Mbola resaka manty zany président. Fa zay masaka aloha no aleo atrehany. Misy programako taloha nge tsara be fa tiako toizana kely mandara fotsiny e. Ny ako aza mba tsy ambaka président. Tena tetika asa mahomby sy aomby aza vahoaka mihitsy ny any mbola toizana ndray io. Sarotra koa le fandaminana raha izany ka. Tsika aza maka ela fa andao atao 27 de boka nasionaly amintsika amin'ny rahalahy e. Ahoana zany? Tsy aloha pilo fasonao tao. Maka vola 50 de atsipy iny. Zay tokoa mangany. Pilo fasy nasional. Fa zao ny saika hevitra rosoko aminao e. Ahoana? Ny ambadika moa zany efa fa ny ambadika anao. De vidiko 5 miliara aminao raha ianao mahazo azy. Sa sisy sa tsisy. Miaraka amin'ny parlementa moa zay. Alefa ary. Fa izao no mba hiangaviako amin'ny président kosa. Raha ianao no mahazo de mba averinao ihany ny volako 5 miliara teo. Lasa resa-jaza le antsika président fa aloha mba mandefitra ianao. Ary raha ialany mandefitra. Samy zio time ma Madagasikara zao ve rangaty de lefitra amin'ny fitiavako ny vahoaka malagasy a. Aleo andefa ohatrany tsy fanaraka aminao ka. Atolotry ny Grange. Sarinja. Tantara mitohy nosoratany Natiora. Sylviarandrenatoandro no fidiaretsy ahy. Ralala no tsikaza. Faly no jakony ko. Kristofo Rabearimanana no be mandry. Nanja no mino atsarana. Mandray feo sy manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Mandrindrana teknika. Aro. Andro faha efatra.
Mbola mandidina ny resaka fifidianana ihany moa no anasantsika an'Andriamatoabe mandry a. Filoha nasionaly ny antoko lanitra manga malagasy sady mpanakanto fantatra amin'ny anarana hoe Kinin'ny Bemisaonjo. Eny ary, ahoana ny fahitanao ny fizotra an'ity fifidianana ity? Misaotra malala. Madama, namana mino tsara tarehy. Zaho eo amin'ny lanitra manga malagasy dia mitaky fifidianana mangarahara. Tena ina ho lasa fifidianana anana na vomanga le izy satria misy mampiasa vola tahaka ny mahazatra. Fomban-drazana aty Afrika angamba izay zavatra izay ry se be mandry. Nahoana ianao ny zao vo mifosy eta amin'ny sehatra politika? Zao vo feno ny kapoka ary izay no anentanana ny olom-pirenena hifidy. Tiako ny teniny kandida ray hoe raha tsy tianareo a tongava mifidy, ary raha tianareo a alatsao ny vato ho ahy. Inona ny tanjon'ny lanitra manga malagasy? Araka izany anaran'izany e, mitondra ny anjara biriky ampangirana ny fiainam-bahoaka izahay, mba ho lanitra manga isan'andro fa tsy manjombona. Angamba mba mihira kely aloha ianao manentana fifidianana e, dia toy ny tafatafantsika avy eo. Raha antsika mivantana ary Kinin'ny Bemisaonjo a, mba azavao vetivety aloha izay anaran'izay hoe tena misy dika be sy lalina le izy satria ny Kinina miteny anglisy dia mpanjakalahy. Bem avy amin'ny anarako hoe be mandry, ary ny Saonjo ny tena lalina. Enao ve le Saonjo ray loasa? Saika marina, fa tsy hain'ny olona ny tena famakiako azy e. Saonjo io, fa avy amin'ny fiteny hoe tsy mba hanyloza le Saonjo mamarara ny Saonjo ray loasa. Izany hoe tsara sainy le Saonjo mamarara fa tsy nyloza ny namany. Dia izay no nalaiko. Disy kosa angamba fandraisanareo azy e. Tena malagasy ve ianao fa tao tsy mahazo ilay fomba fiteny akory? Hoy Hitler izay tamin'nisy nanontanotra an'izany. Ny taratasy kely ve no anontanianao sa ny ranokoriana tao amiko? Zao mantsy ny tena izy fa hodianareo vaina e. Saonjo ray loasa tsy ilaozan'izay mamarara, izany hoe tsy maintsy misy manondrana foanao. Ie, dia izay tsy nanondrana nandao ny Saonjo namana rehetra fa teo foana. Andrekaiky eo, tsy izay ho a le izy. Aleo asiako hira kely mampitonotonony mpijery atsika e. Mety hisy ady amin'izany ray mantsy ny mpijery atsika. Ty hirako ity tena malaza be amin'izao a, hitanareo any anaty YouTube any sy any amin'ny tambazotra sosialy any. Oka re marina e. Raha tonga ny andro ray de mifidy any, raha tonga ny andro ray de mifidy any, raha toka lahy ianao, raha toka vavy ianao, raha tompo isotra ianao de avy mifidy. Raha tonga ny andro ray de mifidy any, raha tonga ny andro ray de mifidy any, raha toka lahy ianao, raha toka vavy ianao, raha tompo isotra ianao de avy mifidy. Misaotra ny Kinin'ny Bemisaonjo tamin'izay ampahana hira izay. Fa mihitsy ny tononkiran'ny artista mpanao politika. Ie, tena hafa aloha e. Mendrasa kely aloha dokafany e. Zava manazava mantsy hoe tena marina izany. Aleo tsy mamy mifidy, sao dia mba safidina mamy mibetsaka. Toy izao ny isam-bato vonjimaika avy ao amin'ny distrika ny Benofinofy. Ny kandida tsikaza nahazo vato 13,700. Ny kandida avidiretsia nahazo vato 20,500. Ny kandida jakony kio nahazo vato 4,800. Oe! Lasa lesy zany a! Tsy maintsy azotsika ho azy sezy io. Aleo aloha asiana rano mangatsika kely mihitsy fa tena mafana zany fo zany. Ny omana deuxième tour zany alary jakonko. Jakonko hitondra firenena e. Ny kandida ratara lila nahazo vato folo.
Atu izondray ny sambato azo avy amin'ny distrika ny Besento. Ny kandida avy aretiana azo vato 350 sy 500 sy 900 sy 2000. Ny kandida konikiojana azo vato 250 sy 500 sy 900 sy 2000. Ny kandida tsikazana azo vato 750 sy 700 sy 500 sy 2000. Tena mifanintsana ihany izany sambato izany a. Retsy avy tiazo no nitarika to Besento. Mety izy tsakony koa izany ny faninana amin'ny teo izay mitoro a. Andeha hividy diplôma aloha teny zao sao dia fidino ministra eto koa ny tena anay. Na hijaha na iretsy asa amy efa nanipiresaka tamiko mantsy. Tsofina rany zany ianao olany filory fidy a. Hitany tatato a. Efa narana voatsotrany olany mihitsy ny ahy io fidy retsy a. Misy anarana tsy mety ho filo mihitsy ma. De hoe fidio retsy a e. Fa zao aloha e. Azoko an-tsaina zany zay ho fidinao amin'ny deuxième tour io a. Zah tsy mahafidifidy zany fa tonga de lany ianao e. Ze lany eo mety amiko daoly. Andray ry tatato, ianao indray tsy hifidy. Ianao tsy hatory ny adidy maha olom-pirenena indray. Mampalahelo kosa raha izany. Ka aleo tsy mifidy de tsy diso fanantenany e. Or tatato a, mba miangona sy milaza mpivavaka ianao kanefa ny any Kaisara aza tsy alohanao. Adidy ny mifidy ary tsy tokony hidifina e. Le alabatonareo ty mandreraka ka hifidy anao ohatra kanefa sanatria le iraika landray no lany eo. De tsy menimenina no andresena n'izany fa fijoroanan-datsabatoko. Ekena fa fandotony fifidianana ny alabato fa ny fahavitry ampifidy no any fandio andresena n'izany iny e. Lany ho ahy ianao ti ahy eto. Raha zay ary ny tianao hita dia mafiso amin'ny vato arotsaka ho ahy e. Fa raha tsy hifidy aninareo tsy hitako izay tsy hiverenantsika amin'ny fahampanjaka dia mba tsisy olona fidiana izany fa zay eo no ekena. Manatabava ilay demokrasia anareo ka miteny daholy. Zay lany eo mitovy any afa-tsy tsika azanga raha lany fandroany teo. Mba mifidiana moa rery tadato a. Ianao no mila manoratra ny tantaranao fa azandrasanao sy ratany hafa. Manjary mahazo rôla ny viktima foana. De menimenina mpitondro eo nefa nasaina nyfidy tsy nanao. Za ve de himenimenina aminao rehefa lany eo e. Eny e, hifidy a so vato ray ihany tsy alany anao. Zay mantso a. Fa aza mba menimenina na mitaraina raha tsy mety aminao ny ataon'ny mpitondra tsy ny fidinao a. Tsika aza makaely hifidy a de zay. Raha fidiko ianao de noho ny fandaharana asanao mety mandresy lahatra. Kanefa raha mandiso fanantenana de mahazaka kosa tsy ny mbahoaka. Andre, Madagasikara miakatra ny tanjona sady tsy midina. Miarabanao raha matovidiretsy any. Salama monsieur Giakonko. Aza misahirana fa atao hoe président fotsiny e. Aka mbola ho anatin'ny fifanitsanana mihitsy sika izao ko arabaina aloha hiatrika amin'ny fiodinana faharoa sika da. Ka zay mba tena ingaviko napetsoko anao ty amin'ny tsy hitan'ny olona ty. Inona hono le dinika président? Ka ny atanteraka an'izay titre tsoinao azaika. Ohatra inona nomena anao de mba omena any sizy e. Zany ve mba nyantsoinao a? Anao kolikoly amita bahoaka. Zay sentiment zay ngeny tsy mahamety ny vehivavy raha hitondra firenena. Andre Matojakony koa mialatsiny aminao afa tsy haresy lahatra an'izany ianao ary lany fotoana fotsiny any ona taminao. 4 sa 5 sa 6 miliara sa 6 miliara nitadiavinao e. De mba atao ny fiaraha-miasa alany a. Andre, tsy aleo mba homena olona vaovao ny toerana. Lasa fitiava tena seza ngeny ianareo e. Marina e. Ny ataompoko ny lazaiko anao madame Fidiretsy a. Je t'aime Madagasikara hoy ny anaran'le fandarana zay. Tena sure nge zany e. Vao maika mandrisika hijoro ny toetsainao amin'ny rehefarehfa e.
Ai, tatu, eu atanan pandru botranti firenenti. Calmi, nu e. Bola ce nu le politica fa zam tin besac. Sad, tat, tu fa ce anzaza na amba vinge zam firenen zani. Anze? Afan tu catan sinurnas. Panzaka fa vinge faran tu namuran fitiran panzana ke. Afa rovire an rina pumirna. Fa ina kai macarar sena na ruram tumbo asna satan fei favi. Ramba efa omen'ny fiaramonina standrazany azy ny asina sy aja mampitokisana. Ndao anao pilofaso hoe izy amintsika tany laniana re. Efa misy vola 50 ngety. Monsieur Konkoa. Iny ty resaka hoe. Ianao ve zazakely vato mba oka ny mandany an'izay hitondra fa tsy kajy politika ambadika? Of, manahiranay anao e. Tandremo fotsiny mitady angalabato sy anodina safidim-bahoaka eo nareo fa ataoko sahirana tokoa. Félicitations aloha zanako e. Sady vehivavy voalohany hitondra ny Madagasikara eo amin'ny tantara. Misaotra tonton a. Tsy mora ny asa miandry fa mila fiaraha-miasa e. Izay ange no antony mahambola eo ahy e. Panolotsaina spesial. Fanenana rehetra ty menimenina daholo sady mandefa fitoriana. Alabato ny tatsy e, alabato tary e. Lesina voalohany de hoe atao vato ny fo manomboka eto. Tsetseny ny sofina de aza mirara azy kian'ny mpanohitra. Efa zay ny valim-pifidianana avoaka babe maso. Misy tena miezaka manaratsy endrika amin'ny fifidianana fotsiny mihitsy kosa e. Zany foana fa tsika aza maka ele. Tena miova zao ny fiainanao manomboka eto. Na ny abetsaky ny zavatra trehina na ny fiarovanao ny ainao fotsiny aza. Tena leo tsarako tsony mihitsy ka. Tsarako tsony reto ampelina reto hatramin'ny alina ry tontoa. Aha, raiso aloha so de lazai ny olona fa miavina. Allô? De accord, président nay. Arabay ndri fonsety mpiara-mianatra taloha ihany e. Iza moa azafady? I fonsety ho ahy e. Aza donona ny namana rehefa tafita e. Mba ome ministera any akia manana diplôma be a. Aha, tapa ho any e. De vonoy mihitsy ho finday aloha. De ny tsara. Ity lalana makaty amintsika ity retsy a. Tonga de atao godron aingana aloha. Manjary mijofo be ny kortezy mitondra andry. Aleo izotra araka ny fotoanany kosa aloha nitetika asa rehetra e. Fa ny kabary amin'ny andro fianianana zao ny mila homaniko aloha. Mandeha ho azy zany e. Jereo daholy aloha ny efa kabary nataon'ny olona teo aloha nagasina vazaha. Zay anefa ny tena tsy tiako atao indrindra. Fa hoana? Fa tariko fotsiny ny fanao fa aleo za mihitsy ny mamorona azy de tsy ala tahaka le izy amin'izay. Raha ivolana de ho fotsy manontolo ny volondry. Misy mpanoratra manokana ange reny kabary reny e. Azoko atao zany. Ao velomindray aloha ny telefoninandry teo sao misy efa impolo ny antso. Tada toko sarangano fa mibaikibaiko be ny fianako sahady a. Aleoko tsy ampidirina resam-pianakaviana mihitsy ny présidence. De anaro ny fomban-drazana zany. Ny toerana ambony ranony ity ny fanararotana ampiakarana ny havana sy namana. Tsy hainao le hoe camarade copain copain. Fomban-drazany zany. Raha tsy omenao plasy tsara eo a de izano hitarika any atokom-panohitra. De ahoana retiry lanitro. Ny olona mpianakaviana to anaraka hatrany an-daba nefa ny tolotsainy dada totsikaza manahirana foana hatr'izay. Tika ray fiarako a. Iza koa ary tony viandrana mitondra fiara tony. Lehilahy ve tsy mijery? Elahy ny tena tsy maikody miditra rond point. Sa jamby elahy? Tsy fantatra langa za. Tsy fantatra elahy. Ay le ranga mpamita bahoaka ty. Sofa tsy lamim-bahoaka. Tsy fantatra elahy za. Hitany lahy ty bady tsy misy sainy ty. Za ve ranga ny toetsainareo rehefa manao adisoana kitsy rano zao. Aleo atao ny taratasy dia asaiva atao ny assurance anareo ny fiarako e. Zaly ty tsisy assurance fa ino. Everin'ny sasany fa saina fotsiny.
fotsiny ve no ananany filoantsika de sandro no anatindry zalazy. Tsy azoko tsara ny tianao lazaina, azonao azavaina kely ve zay? Vo tamin'ny herinandro ny fiarako no nidonony rangah akaiky ny filoa e. Izy ny diso a, de tsy menatra akory izy amin'ny fiteny mahazatra hoe tsy fantatrylangah za. Zany moa resaka fahaiza miaina daholo ary anisany mandoto anarana ny mpitondra. Izy kandida tsy lany e. Fa nitsoriko tamin'ny mihitsy hoe sofa tsy anao ny lany rangah ty fa zava-dozy le lohamboto a. Tsy hitontontsika asa ve zany ry sahany aina manjery zany? Efa maromaro ny fitarainana reko momba azy. Aleo tsy atao ekipa ny prezidansa tsony izy angambaka, nefa de tsy maintsy omena toerana fa manahirana. Aleo raisintsika aloha ny antson'ny mpiaino sy mpidelan'ny fandarana JTM Madagasikara ary amin'izao ora sy fotoana izao hoe miaraban'le miantso. Miarabana manamino hatsarana. Tena mikaikaiky amin'ny tsy fandriam-pahalema zahay ty amin'ny faritra be sento ty e. Tena tsy jiren'ny fanjakana mihitsy ve? Tanatin'ny ray vola ny efanjato ny ombo very, tanapolo ny tatsa. Aizany filoha amin'izany e? Zany no anaovana hoe sao de mila mametram-pialana de n'izao raha matovidy e. Tokantrano sy orinasa ny vitanaova amin'ny firenena. De midaly sy mafy angeny asa miala ianao e. Aiko izany feo izany, ary mila raha nakaiky rangah iny a. Manahirana ihany ny odidiny reto lehilahy be zatra mpangalatra reto. Vitanao io ry fidia, ny satanao mahery, ny asinao tsy very. Loza indray ange fa very ny ombontsika ny ambany vohitra ary mino e. Tena kivy amin'ity tsy fahandriam-pahalemana lavy ity ka. Tsy mino hoe vitany samydalo any ambanivohitra fotsiny ny aferan'ompy. Firy taona veranga, misy lalandalo efa masaka, tsy misy mahavaky azy. Isan-kerinandro, isam-bolana, iny foana ny lalandalo isan-taona nefa tsy voarava. Tsy misy zavatra mandeha mihitsy e. Ny arabe andehanany katikaty raha matsibasiny dalo aloha mba efa misy vita ihany. Raha za aloha rangano depute ihany a, tsy manaiky an'io aho. Tsy mila volabe le izy e, fa finiavana anadio ny tanàna fotsiny. Lefa foana be mandry a, za maka ny vadiko e. Ka za rehefa mandry de mandry, fa rehefa mifo de mifo e. Mbola mametram-panontaniana hoe miasa ve ny filoha, sa tsy toteny sa misy inona ao ambony ao? Izy keo raha tsy manodidina e. Tsy kaza maka alina ve ny mpanolontsaina manokany? Mampalahelo aloha fa iarana kehana tsy fandrena fanao amin'ny lehilahy loatra raha matoa filoa e. Misy fahalemanao reproche sexiste fotsiny. Ie, vo hitako tamin'ny atsikana tamin'ny gazety e. Raha misy vo mialy eny any ny kortezin'ny filoha de lazainy ny sasany fa mbola nyloza ny karakara vatana, ny ainga ao mambiky izy e. Raha ny filoha lehilahy nefa nitara fidirana birao, tao normala foana. So mba hilatsaka ministra ianao raha vady a. Vitanao io. Aleo aloha ilamaka, jerena tsara aloha ny fiasan'ny filoha vaovao. Fa misy loharanom-baovao efa mandeha any amin'ny ombontsika very any fa aleo arahako kely e. Za aloha tsy mino hoe raha matoa filoha no manome vahana ny asan-dahalo e. Nataony voalohan-daharana indray ny fanenjehana dalo any amin'ilay faritra mba namiperako azy. Tratrandry tsako ny kora tsy ampitandre manangana. Aleo antsona soa de tsinoko. Aleo, nareo tena mamandrika anay. Ka izaza ngeletsy tsy nanapofa prezidanto ny tonga tena indray fepetra e. Zao efa ekipa enjana dimy mihitsy nefa lavy mpitandro ny filaminana. Zay tsy nanapoan'le opération mihitsy. Raha izay alahy ajanona kely aloha ny fanirahanany zalamana. Afika tara loatra lesy a, ny fanadidiana zao efa mandeha, ny listy ny bandy rehetra nanao daly efa azo any daoly. Raha maty a matesy alahy fa hotonomoko koa.
Oka mletse, oka. Tsika za makalolo bobe. Mba miara mahita sarin jafitia. Oi, tapa olo fa misy antsony salapaka ompy. Mety fa nahazo ndraika mazala. Allô? Ay, ho avy ary. De mitandrema tsara lisy any amin'ny opération io. Mamay be zao efa tany misy fanjakany tsika zao. So ahita sarin jay ao. Misy raka hafa saika kiniko aminao ity dadatotsika aza. Asa raha mbola azo antoka ianao? Andray, tsika aza misalasala izany manao zavatra goavana. Ny voalohany aloha eto toerana ihany a. Fa resaka tsy ambarantelo ity. Yes, ny faharoa izany ho any an-dafindray a. Eno aloha e. Misy vaovao hafahafa reko ny amin'ny kandida ny fanenana tamintsika. Anaty tambazotra mafia izy ka mba raha ho akaiky dia omeo vaovao aho. Is kalma ianao, fa ianao kosa aloha tena maikabe tamin'ny fanenjehana dalo tany beseto, kanefa ny any ambomangataka aza ny tena tokony nale voalohany a. Fa inona ny manahirana anao amin'izany ka? Tsy any izao ny manahirana ahy. Fa raha nytory marika anomeko aza dia samborona ny dahalo ary saina manao asa mikarakara fananana iombonana mandra-piovany. Dia izaina izy ireo ary araha-maso. Olom-pirenena maniry eny noho ny atao samihafa. Raha miverina mbola mangalatra kosa dia afaka mitifitra mpitandro filaminana. Hiasa be ny filoham-pokontany amin'ny fampitam-baovao ny amin'ny olona maloto dosie. Ela be izany amin'ny basy e, sady asa be. Asa aloha e. Fa izay vehivavy loharanonaina ka tsy marisika loatra mitifitra sy famonoana olona maimaim-pony io mihitsy. Misy alanenina tokony apetraka mialohan'ny tena fanapaha-kevitra miaramila. Dalo nandritra ny telopolo taona ve raha matofoloa dia ho voahovanao anatin'ny telo volana? Ka jereo ny tombony raha dahalo. Lehilahy matanjaka amin'ny voafolaka amin'ny fomba rehetra ho lasa lehilahy mamokatra amin'ny fambolena sy fiompiana ohatra. Sarotra ny atongavana amin'izany ho ahy. Mpampianatra ve ny tsy misy sika? Mpitandro filaminana ve ny tsy ampy? Samy finiavana nova ny sarotra. Mba vavalalana ray mialoha ny vavabasiny ahy, fa eo minisitra sy mpanao lalàna afaka mandinika an'izany. Atr'izay rangaha rehefa dalo dia efa netribe ny firenena na mpamon' olona na iza mendrika valiana any eo. Tsy laviko izany, fa mety misy vahaolana entitra tsara kokoa. Ny olona raha voky sy manana asa tsy angalatra e. Misy koa le hoe tanana zatra mitsotra sy ny hoe dia anankarena tampoka dia manao tambajotra mihitsy. Ny fanjakana fohy be rery no afaka manenjika sy mandravandreny tambajotra ireny. Ka iady ahy, tsy ananako avana io. Gaigaigay mamay ty filody. De ahoana raha avanao zao ny tratranao tapoka manao tsy mety? Ianao nge afaka dimy taona dia tsy hanapahefana intsony fa ny havana havana foana. Hita foana ny anarenana ny tsy mety e. Fa tsy hoe manapahefany re tsy ahy dia anondrana daholo ny fianakaviana. Za tsy mpiaro fa ny lalàna misy ah. Dia inona ary le mission faharoa e? Inona no efa tsy antoko mihitsy? Misy orinasa avy any Angletera izay ho aho mitady fiaraha-miasa amin'ny fanjakana malagasy. Dia mba manaraka an'izay akaiky ianao miaraka amin'ny expert. Livre sterline matsiro be izany. Aleofa toko rery. Tsy ihino ny ti taditra tongo ity. Voafandrika ny sandary tao be sentony ny olona ambony mpanadio taratasy nomby alatra. Ary manany sandary amin'ny fandrahonana tao ny avany dahalo. Ny asa hitako kalery jakony koa. Isa tena nasesy dozinina ry jakony koa. Mitoy ny fikaroan'ireo praitsy kombakomba. Oe letia, tsy nampozana izany. Nanonitra vola lany tamin'ny propaganda ary ve le daly izany? Aleoloha mba hanaraka kely ny fandaharandra fotsiny ray e. Ay moa izy no manolotra vaovao izao.
Teza kosa nzery todika natondra matofolo tamin'ny fitovolana voalohany nesan izay aratsika vetrany ary fandamindaminana ny tokantrano pirenena aloha no afainganina tanatin'izay fitovolana izay an voarafitra ny mpiara-miasa amin'ny governemanta sy ny lafim-pitantanana samihafa moa izany an ary afaka mijery akaiky ny fizotra ny asa tsikelikely amin'izay ny vahoaka malagasy manomboka eto tsy hoe zahay no mikatroka dia isika mpijery moa izany an fa anaty fiaraha-miasa moa izany nareo manome ny hevitrareo mivantana na ankolaka amin'ny hainy vakijery ireny dia efa fiaraha-miasa raikevitra ahoana moa no ahalalanay ny marary anao raha tsy miteny kosa ka dia misy rafitra ao amin'ny ministera mpanangona sy mpiainy fotsiny ny taraina amin'ny media dia mampita n'izany amin'ny ministera voankasika avy moa izany malalaka ny fitenenana fa tezaina koa sika tsy hanakihana fahatany fa mba manolotra vahaolana e ny anisan'ny manahirana manokana moa izany dia ny fifehezana ny asandahazo sy ny tsy fandriam-pahalemanity tsy azo nandrasana ela le izy fa azy hitrano dia natomboka noho nametrahanareo fitokisana hitondra ny tenako fiaraha-miasa tamin'ny tafika le izy ary isaorako ny fifampiainonana izy tsy araky ny eritreretiko hoe tsy nahazatra loatra antsika ny hoe vehivavy no manipihevitra ho tanterahan'ny atao hoe manamboninahitra lehilahy moa izany akoatra ny andrim-panjakana mahafolofa raha tapon'ny folo arindasy folo arim-bavin'ny tenako dia teo ny fifanajana sy fifanohanana seho andreo mpiara-miasa tamin'izany misy sy fitovizan-kevitra kely ny amin'ny famonoana avy hatranony dahalo fa mbola mijery ny azo atao sika raha azo atao tsy piako fa tsy izy mihidy any am-ponja na maty ny tanjona fa izy ireo miova sy manana antony asa ary mampitombo ny isan'ny omby eto Madagasikara azy raha azo atao a mpangalatra tratra ihany koa asaina miasa manadio tanàna amin'ireny vohitra mandritry ny ray volana arakaraka ny zavatra nangalary moa izany dia arahany fokontany akaiky ny fiovan'izy ireny mazava ho azy fa ampitomboina kosa ny sandakaraman'ny filoampokontany satria dia mitombo ny asa ifotony andrasantsika vahoaka amin'ireo sefy fokontany ireo Ramatofoloa ahoana izay dadatoa avoty ahy mingavy noendrikandrehan'ny olona ao nyraitsika ombakomba tamin'ny rijako ny koa so dia mba niara-miasa tamin'ny dalo ray indahany iny koa ary nareo eny ka resaka telefoniny fotsingely izy ny larako ny saikana tsony farany dia lasa ohatrany hoe zany saikana aninona efitiangeny fampetsona ahy mba hapetrao amin'ilay toerana tsy azo isamborana reny ary le tsy azo kadraina sa misy mariboninahitra farany ambony maharo aho miala tsiny aloha ry dadatoa efa mba niteny hatrany amboalohany ane ahy efa nitsotra taminao fa tsy misy toerany tsy maty manota ao amin'ny governemanta aleo ary aparlementera dia mba mahazo an'ilay imunité tsy azo samborina nakadraina fa inona mampatahotra anao amin'ny zavatra tsy nataonao e ka nisy nataoko ihany fa kely kely fotsiny alamino aloha ny zavatra manahirana anao a dia lazao ary efa milamina aleo nifampitsodrano sika fa tsy hifandoto anarana eto ratsy be nge ny fijery an'izany hoe vehivavy mafia e vehivavy mpamita bahoaka ka aleoko miara-miasa amin'izay madio fiasa aloha tena mialatsiny a dadatotsika aza tsika aza makalonilony re zanako a dia ahoana la orinasa anglisy misy mikarakara foana izany e mba tsy anjaranao kosa aloha fa mila mangarahara miaraka amin'ny vahiny sady na samysika azy e le ty e mba tsory anaky ty laharan'izandary tia dadatoako io efa azakatrainareo fangahinao tsy afaka miantso dia manao hoe tsy fantatra elanga zay e tsy fanaoko izany fa raha fanaoko efa nataoko ihany e zany a tsoriko fa zany rehetra izany anisany nandiso fanantenana taminao ajaiko ianao fa dadatoako fa hialako tsiny fa manimba fitondrana misy credi nge ty e io tonga dia cbob cento ny mamaly io cbb cento manajanao iza vao tompoko azavaty ampelona fotsiny de vidy io raha matoa fidiry etsy ah filohan'ny repoblika mpitateny foy
zany antsoina finoa zany. Manome voninahitra raha matoa finoa zay na moa ny aza rehetra atolotro anao. Tena marina moa. Reko ny ezakareo sy ny miaramila tamin'ny fanafoanana ny asandahalo dia mampirisika sy mampahery an-trany e. Afaka miasa lavitra kolokolo sika. Aza misalasala mandefa tatitra miafina amin'lehibe nareo raha misy fandrahonana anatin'ny fanatanterahana ny asa. Maherezinareo mba ho tena tandroka aro ny vosiny e. Mirary soa. Misy ohatra raha mainty finoa de raiso ny aja ambony ny natolotro anao. Lety e, tsy misy nidiroko akory. Za ndray veny nadinonao tamin'ilay resaka nefa krediako ny lany. Ka zao mantsy ny zava-misy. Raha za filohany no mibahana ampitandro filaminana amin'ny asany mizotra tsara de ho kivy izy ireo hoe sika nge tsy afaka ho aiza amin'ny tsy maty manoty e. Fa zao izy isaora raha de vao maika ahavita be. Aleo rangah zay filoha taloha hipetraka ny an-dafy fa manirikiry zany e. Mba efa olon-dehibe ihany ny tena nefa atao an'izao. Tsy efa njatony izao ny fitorinanay ao amin'ny tribonaly ao. Tsy adala ny fahampanjaka nametraka olona sasany asandratra tsy ho maty manota tamin'ny zava-tsy ho vitany e. De toy izy le zava-tsy ho natao fa tsy ovaina ote. Misaotra na mahaly antso minoa tsarana de mahazosa izakia. Misaotra raha matofoloa. Eny ary hitandria moa fa vonjivonjena zao ny zava-drehetra ka atombontsika ny resaka. Eny presidanta. Nampanatsoko ndri fa nisy zavatra noeritreretiko izay. Raha mazoto sy afaka hiara-hiasamiko atao amin'ny fiadidiana ny repoblika izany hoe hisahana ny serasera ataoko fa anatin'ny fahaizana sy taletandri tsara izany. Misaotra ny eritreritra aloha ny amin'izay raha matofoloa. Andraikitra sedidy azoko sahanina izany raha ametrahanao fitokisana. Izay tena resaka fitokisana daholo ny ahy ankoatra ny traika efa ny olona. Misy efa nametrahako fitokisana fa nivadika de tena tsoriko kosa aloha fa no esorona avy hatrany tamin'ny andraikiny a. Zavatra tsy nanavanana fotsiny raha matofoloa de ny fanaovana politika. Ka asa raha mety aminao ny tsy hidirako amin'ny antokonareo na ny antokon'ny hafa. Ny mpanao sy ny anatra politika za efa manana mpiara-miasa maro. Malalaka ny firehana na tsy firehana raha politika ianao ao. Fa raha ny satroko aza ve moa ndry tsy mba hanatevina ny atoko Madagasikara miakatra tsy midiny. Ho hitantsika eo ary e fa io asak'io izany prezidanta Rovina manomboka. Omaly farak'izay aingana ny tiako lazainy e. Dia izao ny mba hiangaviako antsika vehivavy mpiara-miasa ato. Aleo isika mijoro mendrika sy manakasina trano fa mora be amin'ny mpijery ny manaratsy. Hitanao ihany ny kolontsaina fa homehatsiny foana kokoa ny vehivavy mitazona andraikitra ambony. Ny lava lela ifamaly sy ratsy vava amin'ny hainy vaky jery nefa tena tsy manendrika ny mahafanaka malemy antsika. Tsy tapenam-bava akory a fa tsy hitabataba koa. Marto na tantanana mangatsika no amilahantsika ny vimafany e. Eny prezidanta fa gaga hoe ianao mbola manaiky antsoina fanaka malemy. Ndeha angamba tsy adikevitra ny fahendreniny taolo fa tadiavina kosa ny aina anazy amin'ny vanim-potoana kehitriny e. Fanakisika hoy izy tsy ratsy ange izany e. Haingo mahatsara ny trano ravaky ny lalana ihany koa fa nitsindriny hoe fanaka malemy. Mila kenakenay izay azontsika izay. Mila tandremana fa moramora foana ny mahaverina mahamaty asina ny vehivavy. Eny e fanaka malemy hoy ny fiteny tokoa fa tsy vehivavy malemy. Dia mafy amin'inona ary e. Eo koa ny fanontaniana fa indraindray mampivoana ny ambompotsika jereo fa vehivavy mpivaro tena voalohany ary ialana tsiny aloha fa mampalahelo. Fanaka mampalemilemy hoeko. Ka mifono evidalina le antsony ny taolo hoe fanaka e. Arakaraka ny mahasarobidy azy ny mahasarompady azy ary tsy avoaboaky ny trano izy amin'izay. Izay fa lemeny sy angolan'izay no hasiny sy tanjany. Izay ve no anton'le fiheverana foana hoe ny vehivavy raha manambady ohatra dia sahaza amin'ny kokoa ny mikarakara tokantrano fa tsy mivoaka miasa. Ka efa fikarakarana tokantrano amin'ny fomba faharoa nge ny asa e. Tsy rindrina efatra tsony akiny tokantrano a fa ny foa mampanasa isa no asiana tambomba tsy hivoana.
ny fanararotana ny fitokisana sy fahalalana omeny ny vady aman-janaka ny tsy mety. Ohatrany hoe teanao lahatsoratra be any ianao ny président teto. Andrandraina amin'ny lahatsoratra mampandroso boky mampitraka mihitsy ny rika apresiko. Inona ary tony video atongotsika aza amin'ny Facebook tony e? Rehefa ny andavy izany no mialokaloka. Aizinareo Madagasikara ao e, mahita sariny jada olo ve? Aty andafy mandroso be noho ny toetsaindry zareo, fa ao dako tsy misy raha matsary mihitsy. Jereo fitafozafozana amin'ny prezidantinareo. Firy ny lalam-pirenena lasa lavabolafo. Jereo ny RN 34 ohatra, mandoto makany miandro vazo iny sy any akafa. Fosainy vazaha fotsiny ny aratsiny ny lalana makany amin'ny site touristika anareo. Mangany fotsiny ny sécurité eran'ny tanàna. Sika mba maiza maka helona amin'izay e. Ary tsika aza koa menomenona ny lavitra ny fotsiny fa tsy mandray andraikitra. Tsy nahazo toerana ndraisana n'inona e. Nefa raha nahazo toerana teo dia tahaka n'inona ny fiarovana ny fitondrana. Ay minoty, asa ny vaovao ny avy any amin'ny présidence any. Allô, be mandry eo. Inaky ny vaovao fara malala? Na misafidy aho ara matoa filoha raha anao ministra ny ferasera na iandraikitra ny ao amin'ny fiadidiana ny filohan'ny repoblika e. Faliny amin'ry ahy e, ataovy zay mety e. De aoka izay le sariny jaly sy jakoko hitany vahoaka. Tsapako hoe mila mandray andraikitra arak'izay tandrifiny tsirairay e, de mivoaka tsara ny sary. Fa tsy sariny jao a, atehatrano no miresaka tsara e. Oroka sy fihana be. Natolotry ny Orange. Blendy les croissances, grandir chaque jour. Sariny ja. Tantaramitoy no soratany Natiora. Sylvia Randrenatoandro no fidiaretsia. Ralala no tsikaza. Faly no jakonikio. Christophe Rabearimanana no be mandry. Nanja no mino atsarana. Nandray feo sy nanatontosa Nanja Razafindrakoto. Nandrindra la teknika avo.